Miarahaba tompoko lahy sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro raha ny sary amin'ny zanabolana ho an'ny androany raha mahakasika ny Grant dia mbola voasokajy ho isan'ny rivodoza mahery vaika izy. Ny tolakandro teo moa dia tany manodidina ny 2850 kilometatra atsinanan'i Antalaha no misy ny foibeny. Mikisaka miakandrefana moa izy amin'ny ankapobeny nefa tsy hisy fiantraikany amin'ny mety ho toetry ny androntsika ao anatin'ity herinandro ity fa ho araha-maso kosa amin'iny herinandro ho avy iny. Fa raha hiverenantsika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy dia ho mora kokoa ny fiforonana orana tandrifin-drahona mety araha-kotroka amin'iny tapany avaratra ny afovoan-tany ary koa ny ilany atsinanan'ny nosy iny. Raha mahakasika ny maripana kosa dia hisy fidinany kely ny maripana ambony ho an'iny ilany atsinanan'ny nosy sy ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany iny raha ny andron'ny rahampitso. Hiverina miakatra miandalana moa izay mankany amin'ny faran'ny herinandro. Farany mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka miatoato any Antalaha, Ambatosoa sy Analanjirofo ary koa ary ny tapany avaratr'i Atsinanandrahona moa ny ankapobeny, ny ilany atsinanan'i Sofia, ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'i afovoan-tany. Raha ny amin'ny faritra hafa kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona mety haraha-kotroka ny faritra Diana, Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana. Toy izay koa moa ny faritra Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra ary faritra Sofia. Mety hisy ihany koa ny orana tandrifin-drahona vitsy ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny nosy iny. Ny ambiny moa dia hijanona ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 15 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany. 28 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 33 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 degré moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Raha ny andron'ny alakamisy kosa indray dia mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy any morontsiraka avaratra atsinanana ny vao maraina fa ny tolakandro kosa indray dia andrahona andrahona vitsy any morontsirak'i Boeny any faritra Melaky sy Menabe atsimo andrefana ary Androy sy Anosy. Ny ambiny moa dia hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka. Ny maripana ho an'ny andron'ny alakamisy 15 hatramin'ny 30 degre ny afovoan-tany, manodidina ny 30 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka 30 hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 34 degre moa ny maripana ambony ao amin'ny tendrony avaratra sy ny atitany avaratra andrefan'ny nosy iny. Ny andron'ny zoma kosa indray dia mbola hanorina tandrifin-drahona mety araha-kotroka hatrany ny tendrony avaratra, ny ilany afovoany atsinanana sy atsimo atsinanana ary koa ny afovoan-tany nosy. Ho maina moa amin'ny ankapobeny ny morontsiraka avaratra andrefana, toy izay koa ny ilany afovoany andrefana sy atsimo andrefan'ny nosy iny. Maripana ho an'ny andron'ny zoma 16 hatramin'ny 30 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana. Tratra 34 degre ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Izay indray ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.